Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Vita kajy. Tantara nosoratan'i Randrianjaka Tojo Nirina William na Njakani. Novelomin'i Tsiry, Ihary, Iainasoa, niaraka tamin'i Tovo, Tsaroana ary Salohy. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Nankaiza indray ary izay Razily izay e? Dia efa ho isan'andro dia ohatr'izao foana. Tsy efa mamo indray ve izay iny? Mama ô! Ô! Angaha mbola tsy tonga ihany Dada? Eh, mbola tsy tonga re izy anaka a! Fa angaha ianao mbola tsy natory ihany e? Ka tsy mahita tory aho ko! Sady tsy maintsy hitabataba indray zany iny rehefa tonga eo. Ndry, ndana matory izany zanako izany a! Aza avela irery eo ny zandrinao sao taitra. Eny ary e! Fa tandremo sao miady indray nareo roa. Eny re anako ô! Bonne nuit ny zanako a! Bonne nuit neny. Ndry, miasa saina ny amiko sahady ilay zanako. Njay fa tonga. Inona no maha ela be an'ity tsy mamoha varavarana ato? Dira re fa mahamenatr'olona e! Dia efa ho lava mihitsy ry Bera ity hamamoanao ity ka! Tsy ilaiko miteniteny eo tena e! Dia maninona raha lava? Vola tena koka moa zany sokotany e! Ao re midira aza mitabataba fa manaitra ny ankizy matory. Tsy raharahako na misy taitra zany e! Ary aiza ny hanina zao aiza? Tsy loza ty mizaziry ohatran'ny labozia eo. Ao, ao mipetraha ianao dia reto ny sakafonao re a! Fa hira koa reto toa arana be fa nankaiza daholo moa izany vola omeko an-tena ireny no atao arana ny laoka? Kely anie ry Bera ny vola omenao ahy e! Ha! Kely ahoana sa lany tena vidianana iny a? Valio ary Kay! miala tsy vanona Mama! ity a! Inona no mampitohy an'ity eo a? Valio aho a! Kay! Maty aho Bera! Ity! Ka ataoko inona ary e? Mahatsiravina mihitsy ity. Mama! Rija! Aza vonoina kosa izy ry Dada a! Inona kosa ialahy? Izy dia lazainy fa aleoko mandeha matory fa tsy. Rija, fa nga enao tsy natory e? Ahoana moa no ahitako tory ry mama? Tsy naninona ve ianao teo? Ah, tsy maninona re zanako a! Ary ndao ateriko matory ianao, efa alina be anie izao e! Ndao ary e! Izy mianadahy ô! Mifohaza amin'izay fa maraina ny andro. Hay ve fa maraina ny andro? Hay. Fa aleo voary kely aloha hatorio fa ianao maika hianatra. Ndao, ndana misakafo maraina sady miomana. Efa ireo nomaniko ireo ny akanjonao. Ary maninona no fonosina be ohatr'izao ny tarehin'i mama? Ssss, mangatsiaka re aa! Mangatsiaka? Hum. Ao e! Mipetraha tsara ianao Rija a! Tao mangana be! Sady mivonto. Aa, efa hoe tsy maninona ho ahy io. Tena ratsy fanahy iny dada iny. Fa maninona hoa zany iny dada iny no tsy mba mitovy amin'ny dada hafa e? Ny an-dry Mbola zao ny dadany tsy mba mamono. Sady tsy mamo koa. Samy manana ny anjarany re io Rija a! Izay nefa napetrak'Andriamanitra ho anjaran'ny tsirairay. Dia miangatra be izany Andriamanitra e! Aa, tsy miangatra izany Izy anaka a! Mahasoa antsika matoa tonga amintsika izao. An, ka izao no tokony hataonao a! Mivavaka mafy mba hiova dadanareo. Izany Rija kely a! Eny ary e! Ary misakafoana amin'izay sao tara eo ianao e! Soa ihany Rija f'efa natory. Mampalahelo ahy iny zanako iny ka. Tsy tiako hiasa saina na hijaly dia mbola kely loatra manko izy. Vika! Izay indray ary. Za ndray ty e! Ho avy e! Ary aleo dakako mihitsy to. Kay! Maty aho lohako! Fa maninona no simbainao ny varavarana ry Bera a! Jereo ange fa naratra mihitsy ny lohako e! Tsisy irarahiko an'izany ry ty a! Na ho faty io aza tena. Maty aho lohako Bera a! Fa tena ahoana loatra re ianao no manimba ny tokantranontsika ohatr'izao e? Tsy ilaiko be ranomaso koa tena e! Tsy tsy misy maty akory toman'ity eo. Ka. Mangina hoa tena. Ka. Maty mihitsy androany tsisy raha ty. Mama. Mama. Aleo dakako any ity vao faty eto aho ka. Inona ity? Toa mamono ity. Miomàna ary fa zay tena vao ho faty androany. Za dakadaka ity. Tena ho fatin'ity eto aho fa aleo vonoina ny jiro dia aleo hijabajaba maizina ao. Za andeha hatory any amin'izy dahy. What? Oadray! Aiza tena teo? Ary tapaka za jiro zany a! Eish! Mbola ho azoko tena e! Aleo mandeha matory fa tsy aiza moa farina teo. Hay! Maty alohako marina, tena maizina be koa an! Aleo rangahy hatory eto ambany eto aho fa sady efa reraka. Dia izany akia ry Zety ny anton'ireo a! Tena loza akia izany a! Hitako ny roko manao cache-nez be sy misaron-tava be ohatran'io nefa ny andro mafana be. Dia inona izany izao ny ataon-dry ka? Tsy hitako akia a! Matahotra aho fa tsy maintsy hamono ahy iny androany alina. Izaho moa raha maty no maninona fa. Reto zanako akia. Aza manao an'izany ry kala a! Nga moa ny nanambadiany an-dry ko ampijaliany e! Ka tsy hitako anie akia izay atao e! Aa! Aleo fa hiresaka amin'i Rola aho dia matory any amiko aloha nareo telo mianaka. Tsy mety akia izany a! Sady mandra-pahoviana koa ny hatoriana ihany e! Ee, ka mandra-paha aloha ry kala a! Aa! Tsy te hitondra olana ho anareo aho akia. Tokantranonareo milamina tsara io ve akia? Sady raha fantatr'i Bera anie izany ka tsy mainka hivadika biby iny! Ka zaho ary e! Omeko an-dry ity telefaonina-ko ity an! Dia raha misy olana dia antsoy fotsiny ny telefaonina ny vadiko, efa misy ambina crédit ao. Misaotra akia Zety a! Inona ary ity? Tena namana tokoa ndry! Tsisy isaorana akia ry Vika a! Zay no maha mpinamana ary aok'izay moa e! Ndana vonjeo ny ankizy! Eny ary e. Veloma Zety. Veloma akia. Rijo ô! Rija a! Tia mama! Misy ilay mamanà ve? Ie, ndany ianao aloha miantsena a, ty ny vola. Dia ty, efa ireto nosoratako ireo daholo ny zavatra ho vidiana. Hay! Kafe a, dia siramamy a, tongolo a, dia sira a, dia anana, voatabia ary saribao. Dia misy fameriny ve ity ry mama? Ie, misy ariary 100 io ny ahy hividiano goûter ho anareo dahy. Zany ve? Misaotra mama. Ary malaky ianao tany a! Eny ry mama. Lasa aloha. Eh! Mila manao kajy aho manomboka izao fa raha mitohy manko izao ataon'i Bero izao a! Hijaly eto ny zanako. Dia inona re izany ny ataoko e? Tsy maintsy hamono ahy amin'izay manko iny izao androany alina. Humm! Hitako ny hevitra. Ndraso fa omaniko tsara. Aleo aloha antsoiny kalazety. Tsy mety koa mantsy raha dia tehatra manola lava izao isaky ny misy olana, indrindra olana ato an-tokantrano. Tsy maintsy izany miatrika fa tsy hanantena an'iza n'iza izany aho e! Aiza moa ilay telefaonina teo? Ty eto. Ary aleo antsoina amin'izay. Alina sahady ity ny andro. Vonona tsara ndry ry Viky a! Oay kala Viky a! Voay a! Vakiko ity varavarana ity a! Andraso fa ho avy aho e! Avelao ô fa tsy maintsy dakana io ny farany. Voay aho a! Vakiko ity varavarana ity a! Valisa telo a! Isa ity kay! Mahatsiaro tongotra marina kay! Njay fa voa. Ary andraso ho sokafana amin'izay. Kay! Tena marary izany ity e! Bera! Tena mbola mamy ve asa mbola tsy aty an-trano e? Ohatra vato be ny voadakako teo ko. Fa ahoana e? Toa mianjera be ny vadiko. Miala ianao nefa tsisy vadiko vadiko izany e! Bera a! Ka ianao anie nianjera e! Efa hoe aza dia manao mamo be ohatr'izao hoa. Fa inona koa no azo anjera tato a? A! Kay ay! Tena tsy tafatsangana aho. Avy indray aloha ampio kely aho fa tsy tafatsangana aho ko. Marina tsy tena ohatry ny zavatra mitaonako. Ao fa ampiako ary ianao e. Ao, ao mitsangàna moramora. Ay, moramora vika. Kay! Kay! Marary izany. Ndao amin'izay e! Mandeha moramora miditra ao an-trano a! Te hanatsara amiko ianao? Ndao e! Zay! Ao, ao mipetraka moramora eto. Kay! Tena manaintaina be mihitsy le dala izany a! Ka sao dia hisotro kely indray ary aloha ianao e! Amin'izay tsy maheno fanaintainana. Maria? Zaza angamba maro loatra dia tsy nahita tsara fa le tokonam-baravarana somamy an'io indray no lemako nidaka teo ko. Aloha to dia atolika. Eny ary e! Nahomby iny loha. Efa hitako tsara amin'izay ny paika amin'ny manaraka. Ndao mba hatory am-pilaminana amin'izay akia ry Viky a! Injay Oay ah! sahady ary. Tsy mihidy io ry Bera a! Tonga dia midira ianao e! Hay! Hay tonga ianao? Aa mba ianao sao dia mahazo amiko. Hum, tsy dia mamy tsara izy izany. Hum, fay ngamba. Ary aiza izay sakafo? Ka tsy misy ao re e! Kely ny vary tao dia nomeko an'izy dahy. Maninona? Fa nankaiza daholo izany ny vola Ka a? lany re ry Bera a! Lany. Efa afaka roa andro anie ny faran'ny volana e! Naka vary tetsy amin'ny fangalantsika ihany aho fa tsy nisy tao ko! Dia tsy hitako izay natao. Laisoa izao io nataoko lasary io e! Fa nieritreritra aho hoe mety tsy ho vitanao ny hihinana an'io amin'izao dia farany nampiako toaka iray litre fa io koa no betsaka tao amin'zareo e! A! Manadrohadro ahy ve le ramatoa ty? Vary ne no ilaiko fa tsy toaka e ha! Ss! Ary soa eto zany toaka zany de ho eto aty le lasary zany e! Vetivety ary re e! Zay! Ao, ao dia mazotoa ianao. Nga ianao tsy hihinana? Hihinana aho ka! Tsy maintsy mihinana kely aho sao tezitra eo ty. Ao mipetraha ary dia mandraisa vera e! Vika! Vika o! Zay fa taitra. Ho avy re aho e! Hay taitra ianao? Eh! Ao ary miherena amin'izay sao tara eo e! Tena tsy tonga any aho angamba anio ry Vika a! Tena manaikitra be izany vavoniko izany marina! Izany ve? Eh! Nefa anie kely fotsiny ny laninao alina e! Dia mamy be ianao? Zany ve? Humm. Fa angaha moa tsy laniko daholo le ray litre? Aa jereo ty fa vao kely fotsiny ny niala, fefany ngamba? Efa nampiako nefa io. Efa be loatra ny alcool amin'ny vatanao ngamba dia vao misotro na dia kely aza dia mamo avy hatrany ianao. Mba henjana koa zany a! Humm dia ahoana? Tsy handeha hiasa izany ianao androany? Tena tsy tonga any aho ka. Marary daholo ny vatako eh fa ianao no ndeha ndana aloha miresaka amin'ny tale aloha ka sady maka vola karamako any. Eny ary e! Ka sao dia tokony hitondrana fanafody ianao izany? Humm eh Hena aloha vidiana dia manaova lasopy fa zany zao no ohatry ny hitako mety ko. Humm ary matoria ihany ary loha e. Ee. Humm mety tsara aloha ny kajikajy hatreto. Sady hiresaka amin'ny tale koa aho mba hampilamina tsara ny kajy amin'ilay resaka karama isaky ny faran'ny volana e. Zany ve akia? Gaga aho hoe mba nilamina ihany ary ve hoa ry kala Viky izay no toa tsy hitahita mihitsy ko. Efa milamina akia a. Niaiky an-dry indray aho ka. Fa zao tokoa aloha ry kala a. Ie. Mitady olona hiasa anie hono Rasesily etsy amin'ny grossiste e. Zany ve kia? Ie. Dia hiasanao inona hono? Tsy haiko fa soa dia mba mety amin-dry aloha dia mba ndana manontany iny e. Humm. Ko tsy ndao hiaraka eny vetivety ry ty a! Ka za mbola maika ko! Efa ho tonga ao izay i Bernard fa misy dia alehanay manko. Ndana ndry mandeha irery ihany fa tsy maninona izany io e! Ka za anie ry ty tsy mahay miresaka amin'iny ramatoa iny e! Ssss! Mba miezaka ry kala a! Manontany aloha dia atao rehefa mety ko! Eny indray ary ko! Salama tompoko ô! Salama ô! Ahoana ny anao izay? Tsy izany tompoko fa naheno aho hoe mitady olona hiasa hono nareo? Ie, tena mitady tokoa fa tanoranora no saika tadiaviko fa tsy efa mama ohatranao ka. Ka angaha mety tsy ho vitako tompoko le asa? Tsy hoe tsy vita fa. Ahoana re izany e? Ao mandrosoa ary aloha e! Dia petrapetraha re a! Misaotra tompoko. Izao ary ilay asa e! Eny tompoko. Manadio sy mandamina ny trano manontolo an! Dia ny kojakoja ao an-dakozia, manasa lamba, mahandro sakafo, dia ny irakiraka samihafa. Mety ho vitanao ve izany rehetra izany? Ah, vitako tsara izany ka! Fa za anie tsy afaka manao kilasimandry madama e! Ah, tsy maninona ka! Fa iza tokoa moa ilay anaranao teo e? Victorine tompoko na hoe Vic. Hay, za indray Cécile no iantsoan'ny olona ahy ety e! Faly mahafantatra anao madama a! Dia izao an, tonga dia tsoriko Tsotra raha miasa tsara sy tsy mangalangalatra ianao. Aza matahotra re ianao madama a, tsy hanao an'izany mihitsy aho. Humm, tsara be izany. Rahampitso ianao izany dia manomboka e. Eny Dia tompoko. eto ny kara-panondronao hanaovantsika contrat a. Eny ary e. Izay ary fa rahampitso tongava e. Eny ary fa dia ilaozako ary aloha madama e! Ndao retsy a! Rija a! Rija ô! Mama! Efa ity amin'ny taratasy ity ny zavatra rehetra a! Fa andeha hiasa mama. Tsy tokony nanoratra an'ireo intsony ne mama e! Fa ahoana anaka? Ka efa laniko tsianjery ko! Henoy ange e! Alefaso Trondro ary! 500, dia tongolo 200, dia voatabia 200, dia mbola misy kafe 400, siramamy 500, ary saribao 1000 ariary, dia ny totalin'izany 2800 ariary? Dia 3000 ny vola nomen'i mama. Verina 200 izany. Dia goûter anay dany 200. Mahay mihitsy ne ity zanako ity e! Ao fa tsy hanoratra intsony mama amin'ny manaraka e! Ao fa jereko tsara re voary kely e! Dia hendry tsara koa aho. Sa tsy izany no tohiny? Ianao ity koa Rija a! Zay ary fa andeha mamy e! Ohatran'ny mahazatra ihany an! Aza matahotra mamy e! Vitako daholo ny raharaha. Zay ary e! Bisous ny zanako. Mazotoa mamy! Aza manao izay mahatezitra ahy ianao ry Cécile a! Tsisy an'izany sipasipa izany sady za aza ataonao an'izany fa leo be ahy ka! Ka iza ary le niaraka taminao omaly iny e? Iza izany e? Nijanona tery amin'ny lasantsy tery nareo dia iza koa io mandefa message aminao io? Sa aza mandreraka be ianao ka! Ss, aleoko makamaka rivotra any ivelany any fa mandreraka fotsiny ny ato an-trano ato. Liva! Ss. Hum, tena lasa izy marina. Ohatran'ny tena kivy tanteraka izany. Mampalahelo ahy ity madame ity ka. Ranomaso lava. Maditra ramose Liva ka. Betsaka izay karazam-behivavy niarahany izay. Aleo fa hitady fotoana aho hiresahana aminy. Fa mba inona ary izany asan'i Vicky izany e? Dia maninona no toa hariva be vao mirava? Efa narahako maso ihany nefa fa etsy amin'i Cécile be izy no miasa. Efa nanontaniako koa Rija fa ohatran'ny hoe mbola tsy afa-po aho a! Nanao fanahiniana mihitsy aho nody aloha androany sady tsy nisotro toaka mba hahitako azy. Ndraso aloha antsoina Rija ka. Rija! Ahoana izay dada? Avela. Amin'ny firy mamanareo no tonga eo? Amin'ny enina mahery dimy ka. Efa akaiky izy izay. Sady izy nge aterin'i madame Cécile e. Hay. Zay ary izy fa tonga. Eh? Ary maninona dada no tsy mamo androany? Ka hitan'lah. Rijo! Rijo! Tonga aho. Tsy ianao Ho avy e! ary mama a! Hay ianao efa ato? Ie, fa. Ireo zanako a, ento any an-dakozia any. Eny ry mama a! Fa nanomboka oviana indray moa ianao toy ny miasa izany a? Efa iray volana izay. Dia androany aho nandray karama. Ary angaha ianao tsy nisotro androany e? Sh! Tsy zaranao aho za ve tsy nisotro e? Ka ohatran'ny hafahafa ny mahita anao tsy mamo ko. Tsy mangatsiaka be ve ny vavoninao zatra toaka io? Aza miadaladala eo ianao ry Victorine a! Sh! Misy ny ao anaty bazary ao e! Foto-tsakafonao manko. Ianao indray izany no mampirisika ahy hisotro an? Ka raha ny fisotronao tsinona ka! Ary eo ampio hanao laoka aloha ka! Ary ianao mba nandray vola ve dia tsy mividy hena an? Bera a! Efa vita kajy anie ny vola ndraisiko e! Ny vary iray volana efa voavidy, dia ny laoka androany, ny kojakoja iray volana, ny karamanao indray an, miantoka ny laoka, ny jiro sy rano, dia ny ekolazin'ny mpianatra. Dia inona koa? Dia ny toakanao iray volana eo ho eo amin'ny 15 litres eo raha tapany isan'andro, sy miaraka amin'ny tsakilaisoa folo kilao. Inona? Dia ny kafe maraina any am-piasana re e! Kelikely sisa tahiry amin'izay. Eo ho eo amin'ny 220 ariary eo izany. O ry Neny a! Toa vitanao kajy daholo anie izy izany e! Fa ahoana e? Ka mila manao kajy e! Satria ilaina hampivoarana ny fiainantsika izany. An! Ao ary aloha atao haingana ity trondro ity ka! Tena efa noana be mihitsy ako. Tena miaiky an'ity vadiko ity aho marina. Dia ahoana ry Bera? Mbola hisotro ihany ve lahy? Sa hajanona amin'izay? Humm, tena aleo rangahy maka saina tsara aloha. Iny indray ramose Liva fa lasa. Avy niady indray angamba izy sy madama izany. Humm. Humm. Aleo aho hijery an'i madama ka. Toa mitomany izy izany. Madama ô! Ka vita ny asan-dry e! Ie, vita fa naheno an'i madama nitomany aho dia naka aty sao maninomaninona ato madamako. Aa, tsy maninona ka. Fa niady indray nga nareo e! Sss, tokantrano ankitsahaka. Madama, hitako anie ireny e! Efa entiny ato an-trano an-tsokosoko mihitsy ny vadikeliny, dia mbola handefitra ihany ve ianao? Ka tsy hitako anie reto izay atao e! Tena mafy izao e! Io ditrany io mihitsy no mbola tsy anananay zanaka hatramin'izao. Humm! Ah, fa aoka izay aloha ity ranomasonao ity e! Izao madama a! Avelao hanaovako azy ianao. Fa inona no ataon-dry ka? Manaiky fotsiny ve aloha ianao e? Aa, avelao amin'izao aloha ki ka. Aleo hiala nenina aho aloha e. Eny indray ary e. Fa adinoko marina. Uhum. Reto, raiso fa tokony nomeko an-dry tamin'ny faran'ny volana anie e. Madama, za nefa nomenao karama e. Aa, tsy karama retsy reto a. Fankasitrahako an-dry reto tamin'ny asa tsara natao-dry rehetra. Sao dia mba tsy mety re izany madama a. Tsy hisy an'izany hoa. Raiso! Dia misaotra betsaka ary e! Andriamanitra anie hamaly soa anao. Ndry! Fa maninona ianao ry Bera? Tena mangorana daholo ny tenako rehetra ry Vika a! Sady marary be ny vavoniko, tena reraka aho. Ao e! Oay, tena mamay be ianao a! Aleo mamonjy dokotera tsika izao ka! Zany e! Avy eo aho mankany am-piasana anareo. maintsy niditra hopitaly Bera. Izao ity ka tsy maintsy hanangona an'ireo tahiry kely koa hividianana an'ireto fanafody ireto. Humm. Nefa anie ka tsy ampy hividianana an'ireto ny vola ao e. Dia inona re ny hataoko e? Vika! Vika oa! Iza koa izany? Hay ve Zety e! Nanahoana akia Berao a! Henoko tamin'i Rija fa atiziko. Reto efa nentiko ireto daholo ny sakafo fa Rija lasa nianatra. Andray, dia misaotra akia ry Zety a! Ie. Hatreto aloha dia tena mbola mitsabo e! Ie, dia ireto akia, raiso dia mba hanampio izay hividianana fanafody any e! Andray akia ry Zety, misaotra akia a! Misaotra betsaka. Dia ok akia izay fa ndana vidio ny fanafody a! Bera a! Efa nanahoana ianao izay? Vika a! Tena reraka be aho ka! Marina e! Aa! Aza dia miresaka be aloha ary e! Aa! Avelao aho hiteny fa aiza ny zanako? Io Rija, fa voary kely nentin'i Zety any ivelany any. Madame Cécile koa miaraka aminy ao e! Rija a! Avia, avia eto amin'i Dada. Dada! Rija, ampio re lahy dia aza manao ny nataoko lesy e! Eny ry Dada. Vika, mifona, karakarao tsara izy ta. Bera, aza miteny ohatr'izany ianao. Bera, Bera, Bera! Dokotera! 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 Vonjeo re e! Mahereza akia ry Vika a! Eny hoa, mahereza retsy a! Mahereza! Very ahy e! Maty ny vadiko! Very ahy raolona ô! Dada! Dada! Aoka izay ry reto fa andao hikarakara ny razana. Ie. Za kosa ndeha hilaza an'ireo manodidina sy handamina ny toerana andraisana ny razana ry zareo aloha. Izay mihitsy e. Eh! Nangina izay telomianaka kely nilaozan'i Bera. Ny fiainanay ity niverina zéro. Lany nitsaboana an'i Bera daholo ny tahiry rehetra. Na izany aza tsy ho kivy aho e. Tsy maintsy hanao ezaka rehetra hamelomako an'ireto zanako ireto. Mama! Mama ô! Ritsy izay. Ato ihany ve mama e? Ndao amin'izay fa efa masaka anie ny vary e! Oay, vetivety izany anaka a! Dia inona ny laoka nataonao ao e? Nisy 200 tao dia nividanako trondro maina tetsy tetsy amin-dRazily e! Hay! Ndao ary sao hangatsiaka indray e! Iny fa lasa indray ramose Liva. Ary hay nisy vehivavy niaraka taminy tao? Dia efa entiny matory aty mihitsy izany ireny vehivaviny ireny. Tena tsy tahotra tsy henatra intsony. Asa indray izay hanjo an'i madama ao. Aleo hiditra haingana aloha hijery azy ka. Madama ô! Madama! Madama a! Tsapako ny mahazo anao. Tena maditra ramose Liva. Tena efa mihoatra ny fefy ny zavatra ataony e! Madama a! Tokony. Madama? Ary maninona ianao? Ao e! Toa mamay be! Tena marary ianao, sao dia tokony handeha dokotera tsika e! Haa ka! Avelao aho eto ihany akia fa mba hanaovy dite kely fotsiny aho azafady e! Eny ary e! Vetivety ary aloha a! Ka efa nanahoana ianao izay? Efa tsy maninona aho retsy a! Misaotra an-dry aloha e! Saika maty tato aho raha tsy tonga dry. Ie! Efa tena valoarika be mihitsy ny nahitako anao teo a! Fa zao madama a! Averiko aminao indray ilay resatsika iny. Resaka inona moa izay retsy? Avelao aho hanampy anao. Tsy hitako intsony akia izay ambara. Tena lany aika aho. Ataovy izay hitan-dry fa mety ary e! Zao a! Aza matahotra ianao fa hanao ny hevitra rehetra hampiova azy. Tsy maintsy mila ny fanampianao aho kanefa koa mila fantatro ny zavatra rehetra momba anareo. Ohatra hoe misoratra amin'iza daholo ny fanananareo, vita soratra ara-dalàna ve nareo, sy ny sisa e! Eny ary Ritsa a! Zay aloha mpivady ara-dalàna e! Ary ny fananana dia misoratra aminy ny ankamaroany. Saingy ireo lovako ihany koa mbola misoratra amiko e! Mampanantena an-dry aho fa raha milamina tsara izahay an, dia omeko valisoa lehibe ndry. Izany ve? Aleo fa hiezaka aho e! Hanao kajikajy aho aloha hitady hevitra fa izao tokoa madama a! Ahoana retsy? Mbola mamerina ny fisaorako anao aho tamin'ny fanampiana rehetra nataonao anay tamin'ireny bera narary ireny e! Hay ve e! Tsisy isaorana retsy izany a! Dia saika hoe. Dia inona indray no mampisalasala an-dry eo izao ka? Saika hiangavy vola kely aho re na vary fa tsy manana harotsaka mihitsy izay telo mianaka ao e! Hay ve izany e! Andraso ary. Reto, reto aloha no misy aty. Dia misaotra betsaka re madama a! Tsy hitako intsony izay hanehoako ny fisaorako anao e! Tsisy tokony hisaoran-dry retsy izany a! Ramose Liva! Azafady nge ianao vetivety e! Ahoana izay? Misy ilanao angaha? Mandehana any amin'ny sily fa maika a! Aa, ianao no ilaiko ka! Izany hoe misy resaka tiako hotenenina anao. Hum! Resaka inona izany e? Lazao haingana ary fa maika a! Maika hamonjy ny sipakelinao be dia be ireny. Fa hitondra sermona amiko ve no ilainao sa. Te hananatra anao aho ramose a! Mba Hananatra? jereo ihany ny vadinao. Tsy tahotra tsy henatra intsony ianao fa entina ato an-tokantrano izao fatim-behivavinao rehetra izao. Mangina ianao! Kay! Hum! Sahaza anao tsara izay a! Lasa aho fa lany fotoana eto fotsiny. Mbola anenenanao izao. Tsy raharahako e! Inona koa ary no nahamaimay an'i Sily nampiditra an'itony olona maivan-doha tony aty? Mama! Mama ô! Misy zavatra omeko an'i mama reto. Fa inona ireto? Toa 200 be dia be, fa taiza ireto Rija a? Le goûter nomen'i mamanay ireny reto dia nangoniko e! Fantatro mantsy fa sahirana mama. Indrisy ry zanako. Fa maninona no mitomany indray mama e? Aa! Malahelo ny fiainantsika aho anaka a! Hitan'i mama? Efa mianatra tsara aho izao an! Dia rehefa mahay aho dia hiasa rehefa lehibe. Dia tsy ho sahirana intsony mama e! Rija a! Aza mbola mieritreritra an'izany ianao. Mianara tsara aloha zanako a! Dia mivavaha mafy amin'Andriamanitra fa ampiany eny foana tsika. Ao fa soloiko ny volanareo dahy rehefa mandray karama aho. Izany a! Eny ary e! Ary ndana aloha ianao miantsena ary e! Efa hainao ny zavatra vidiana a! Reto. Reto. Dia mitondrà trondro maina hataontsika laoka. Lasa vetivety ary aho e! Malakilaky ianao fa hariva ny andro e! Raliva, tena tsy hanaiky intsony an'izao fampirafesana ataonao izao mihitsy aho marina e! Hum! Hanomboka indray ianao ilay ila vaniny a! Aa! Ka tsy hangina sy handefitra lava eto aho re e! Vadinao ange aho Raliva e! Mba marary ahy ny ataonao ka! Hatramin'ny nidiran'iny ramatoa iny tato dia lasa mahita lazaina foana ianao. Ady lava ny iainana ato tena leo mihitsy aho. Ka izy mihitsy no nampahiratra ny masoko e! Hay hatramin'izay jamba mampirafy ahy ny vadiko. Hay dia mino an'izany tokoa ianao? Iny mpiasa iny ny hamadika anao indray andro any fa tadidio izany teniko izany a! Ee, handray fanapahan-kevitra aho rehefa tsy hiova ianao e! Tena hivadika ity fa mila mihetsika lah ry Liva a! Mbola misoratra aminy daholo ny ankamaroan'ny fananany lah ka! Raha izao no misaraka eo izay, maty antoka eto ialahy! Prisca anefa efa misisika be ihany amin'ilay divorce. Tena mila mitady hevitra aho fa tsy lasa izao ka. Ity vikiviky ity aloha no atao izay ialany tato fa manimba ny tantana fotsiny. Fanapahan-kevitra inona moa izany e? Divorce ka! Divorce? Ie, sady tsika rahateo nge tsy zanaka tsinontsinona mampifamatotra e! Tena aleo tambatambazina aloha. Eo moa ry Zily a! Aiza koa dia hoe hisaraka e! Ee, mbay ianao e! Ss, Aleo ianao mamonjy koa. fandriana fa tsy. Ary nga tsy hisy vary masaka moa ao izany kia? Tsy misy e! Tsy efa voky tany amin'ny sipanao tany moa ve ianao io e? Sily koa izany. Sily a! Sily a! Tena lasa izy marina. Dia izay izay madama ilay kajikajy a! Tsy haiko raha mety aminao fa mila fahasahiana anefa. Tena lalina akia izany an! Raha tena misaraka amiko eo tokoa moa izy dia. Ka ty anie araka ny lazaiko anao dia sarotsariny ihany e! Ary le test indray a, hitadiavanao hevitra manokana. Eny ary e! Aleo hitady fotoana mety aho dia ataoko io e! Fa miaiky an-dry ity aho ka! Tena be kajikajy mihitsy ndry! Ka tsy hita re madama fa mila kajy ny fiainana mba tsy ho sahirana e! Misaotra Ritsa a, misaotra betsaka mihitsy. Lasa niantsena iny madama. Hanararaotra indray izao ny voalavo fa tsy ato ny saka. Tsy efa ho avy eo indray izay ilay ramose Liva sy ny sipany e! Eh, dia mampalahelo mihitsy madama ka. Aiza ve ka anarany mba manankarena. Tsy ory n'inon'inona, tranombarotra saika misy isaky ny faritra, trano be miezinezina ao Faimbazaha efa ho firy, ny camion sy ny fiara mikarama manginy fotsiny. Ny karaman'i madama etsy andaniny fanampiny fotsiny. Nefa dia sahirana ery zareo fa lany ramose amin'ny revy sy hadalana fotsiny. Volan'ny tranombarotra 2 tapitrisa ariary hono ozy madama tsy hita efa intelo izay fa lazain'i ramose Liva fa nisy nanodikodina. Nefa hay zarazarainy amin'ireny sipasipany ireny fotsiny. Eh! Raha teto amiko nefa izany vola izany an! Hitako ery ny nanaovana azy. Mety hoe manangana varotra enta-madinika kely eo anoloan'ny trano eo aho dia vidy kisoa roa na telo hatavezina. Eh eh, za koa ity dia maniny fotsiny eto ka. Ny takolana ato amin'izy mivady ato koa dia ity zareo tsy miteraka ity e. Tsy hay intsony na ramose no tsy miteraka fa madama aloha efa nanao fizahana fa miteraka ara-dalàna e! Njay eny fa tonga ny mpanararaotra. Aa! Dia hikarakara ka! Hay efa ho amin'ny folo izao. Aleo esorina aloha ity tablette ity fa mando be. Lena teo am-panasana lamba teo kay. Hum! Ary kay ity Vicky ity tsara bika be ohatran'izao rehefa manao slim a! Tena tako le rebarebiny tao hatrizay ny hakantony. Andraso andehanako eny. Mikarakara ve ry Victorine a? Ramose Liva. Ie, mikarakara ny sakafonareo atoandro e. Manitra ery izy izany a! Ka côtelette saosy io ko. Fa sambasamba indray ianao tsy nitondra sipa tato androany a! Handray kosa e! Fa ahoana ka? Ka fanaonao ne izany e! Sady madama tsy ao? Ezy! Tsy manao an'izany intsony ankia. Ohatran'ny hafahafa koa ity live ity izany e! Toa mandinidinika sady na ny fiteny aza amboariny ery fa misy inona? Sa misy zavatra konkonony indray ao? Sa kosa tsisy afaka nakaty ry zavavy? Mampalahelo ahy mihitsy madama. Zaho ki fa tsy hanao an'izany intsony ah! Raha mety aza dia ndry indray no ataoko solon'ireny. Maninona? Ary aza fihinina ohatr'izao aho ka! Vika! Aouu! Sy ianao koa! Efa ela ange izaho no tia an-dry e! Mirediredy! Vika! Hay jamba hatramin'izay fa kay tato an-trano tato nisy anjely kely tsara bika Aa! ohatran'izao. Ao ianao ka! Tsy hisara-dala aminao izany aho! Vika! Ampiadaniko nge ndry e! Raha te Sa tsy hanao te hiadana? an'izany ianao a, madama vadinao ampiadanina fa manena izy. Hum! Ka tsy hanaiky izany tena? Ramose Liva, fa ataonao inona aho? Aza trotroinao aho a! Ss! Ho aiza eo nefa ianao e? Ao ianao a! Ianao koa toa ohatran'ny saro-tiaro. Tonga eo anie madama e! Liva! Viky! Madama, tsy. Tsy. Andray akia! Dia vita ndry ve? Madama, tsy izany anie fa. Sily a! Ka izy mihitsy ange no nisarika ahy teo hoe andeha ho any am-pandriana hono e! Sao dia mba tsy rariny ry Liva a! Ianao no nanao an'izany teo. Ianao anie no saika hanao an-keriny ahy teo e! Ka ambin'izany ry Sily a! Mbola niteny koa aza izy hoe te hiteraka amiko hono ko! Huh! Enao hono momba e! Ah! Amin'izay hoe mandova an'izao fananantsika izao? Tena vehivavy adala tsy. Hay moa izany izy io an! Liva! Sao mba tsy rariny e! Tsy nampoiziko. Hay ka fitsaram-belatsihy avokoa izany ireny nataon-dry ireny. Ao rony ny entan-dry dia lasin-dry izao dia izao. Zay Tsy mila mihitsy. olona mpamitaka aho. Fona madama a! Tena vehivavy adala. Aza roahina re a fa mijaly anie ny zanako raha tsy miasa e! Lasa ho an-dry. Tsy efa henon'ity ve zany hoe lasa e! Aza atositosika ohatr'izao re ahy e! Allez! Ah! Avelao iny ho any ry Sily a! Tena vehivavy mpamitaka! Zany anie no efa noteneniko anao ry Sily e! Ianao tsy mino ahy mihitsiny! Soa fa lasa ikala tsy vanona iny. Ary mbay koa ianao tany e! Andray kosa ry Sily a! Mbay hoa! Fa za zany naninona anao e? Sady iza koa moa no mahalala raha ianao tokoa no tena tsy vanona fa tsy izy e! Sily a! Tsisy an'izany ki fa aza manao an'izany moa e! Mbay hoa ianao, mbay! Ndry! Fa maninona akia ity ndry ry Vika a? Tsisy n'inon'inona akia a! Ary nga tsy niasa? Eh! Niala akia a! Odry! Fa nisy inona ry Vika a? Aa! Ary aok'izay aloha ity ranomason-dry ity ka! Angalao rano kely aloha mamanareo ry Rija a! Andraso ity akaiky ity misy. Ty ary e! Zay! Dia tantarao amin'izay akia a! Loza anie akia ry Fa Zety e! nisy inona ry Vika a! Andraso ho tantaraiko an-dry ary e! Ndana aloha ento milalao ny zandrinao Rija a! Eny ary mama a! Lasa aho aloha. Ka mihaino an-dry ary aho e! Dia zaizaiko iny zava-nisy tany a! Tena henjana akia izany ka! Tena tsy vanona le Liva. Dia inona izany izao no ataon-dry? Dia tsy hitako akia, vaky ny lohako. Zay ity tsy manana mihitsy na dia iray kapoaka aza. Izy izany tena mampalahelo ahy. Izany? Za koa nefa ity tena tsy manana. Ndraso e! Ty kia, 5000 fotsiny ity fa tsisy afa-tsy iny aty amiko aty. Misaotra betsaka akia Zety a! Tena namana tokoa ndry. Tsisy isaoran-dry akia izany a! Ary aok'izay hoa ty ranomasy ity. Harary eo ange ndry e! Anahoana izy mianadahy raha maninomaninona eo ndry? Ao fa hitady hevitra indray aho aloha izany. Ndry toko mahavita manasa lamba tsara? Za angaha akia mifidy izany a! Vitako daholo rehefa mahavelona ny zanako e! Ao fa hiresaka amin'ilay madama eo akaikinay eo aho izany. Ohatran'ny lasa manko hono ilay mpanasa lamban-dry zareo taoko. Dia tsy hitako intsony ankizy hanehoako ny fisaorako an-dry a! Tsisy hisaorana ho ahy izany. Aa! Ary aleo aloha aho handeha hikarakara koa ka! Efa hirava izay ny mpiasa. Ndao ary akia, mba asaivo mody ange akia Rija raha hitandry eo ivelany ao azafady a! Eny ary e! Dry! Fa nga ianao ity ry Liva tsy hiasa? Humm! Ohatry ny tsy dia salama akia vadiko e! Ha? Zany ve? Fa iza no maharary anao? Ohatry ny mavesatra be ny lohako dia mangorangorana daholo ny tenako. Hum, ka andao hamonjy dokotera ary e! Hum, tena araraotiko amin'izao ilay hevitr'i Viky. Ndao aho hamonjy dokotera! Tena tsy tonga any aho ka. Maninona anefa raha antsoina ny dokoterantsika e? Hum, maika mety be amiko izany. Ka andraso ary antsoiko izy e! Sady aleo tonga dia manao analyse fa tena mamay be koa nge ianao izany e! Aa za tsy maninona akia. Hitako. Taraiky indray ny pro anay sy Prisca anio an! Ary aleo atao liste noire aloha ikala sao dia miantso tsy lery eo. Liva ô! Mifohaza amin'izay! Mila hanina mafana ange ireto sakafo ireto aloha e! Hay ve maraina sahady ny andro e! Amin'ny firy izao? F'efa mba nanahoana aloha ianao izay e? Hum, efa salama tsara akia. Ary andeha hiasa amin'izay aho angamba androany ko. Ka merina ary e! Reo ambony latabatra eo sakafonao. Hum, misaotra. Aleo hijery ny akanjonao aho sady hanomana ny rano handroanao vetivety e! Hum. Soa fa nalahako sitrana a! Sady malahelo an'i Prisca aho zany. Tsy efa niantso impiry izay iny. Aa! Aleo hitsangana teto ka. Handalo kely any aminy aho aloha vao mandeha miasa ka. Tena tsy manaiky mihitsy kala Prisca fa dia miantso foana. Za anefa ity mbola tsy afaka miala ato an-trano. Efa nampanantena an'i Sily aho fa hiaraka hivoaka izay androany ho any an-tsenako. Jereo nge izany appel manqué ato sahady e! Tena ho tezitra indray kala an'iny marina. Tsy andriny mihitsy ny hahavita ny divorce anay sy Cécile. Ss io ary fa miantso indray. Ss atao ahoana ity? Aleo rangahy hivoaka kely dia raisina vetivety aloha. Allô? Iza foana koa ary izao miantso an'i Liva isaky ny iray minitra izao? Sady maninona koa no tsy valiany fa lasa any ivelany any izy? Andraso henoko. Prisca a! Efa niteny an-dry aho fa miandry kely loha a! Efa hikarakara an'le divorce anie za e! Fa mbola tsy vita anie akia ny famindrana an'le fananana e! Ss, mahareta kely moa chérie a! Ary ndry hoa aza miantsoantso aloha fa mamay be ne rangory be ato e! Hay rangory be e! Sily, ah ianao koa! Ho hitanao tokoa izany rangory be izany. Sily ah! Tsisy an'izany anefa. Efa mazava izany e! Divorce no tediavinao an! Ndraso. Tezitra be izy marina. Dia ahoana lty ity ry Liva? Inona ary no nalainy any an'efitra any? Reto. Inona ireto? Reto. Soniavo ny divorce. Sily ah! Tsisy n'inon'inona anie ho ahy e! Efa mazava be ny resaka nataonareo teo e! Aa! Aa! Maika aho fa soniavo io! Malaky ianao! Eto aty koa rangahy soniavina! Sady efa ela koa rangahy zay ah! Firy taona aho niaritra taminao teto? Tokantrano tsisy maminy ity! Olona moa mba ve mba andrasana hiteraka ko! Hay moa zany izy ity e! Zany ramatoa ity ah! Aiza, soniaviko tsara. Zay, reny ny taratasinao, ary lasa hamonjy an'i Prisca fa eo ianao. Dia mifalia fa afaka ianao izao e! Tsy Tsy lasa koa raharahako na ho ramatoa aiza ty na ho ah! aiza. Raha mba fantatrao mantsy ny taratasy nosoniavinao teo ry Liva a! He he! Ndrisy ry vadiko! Mbola tiako anie ianao kanefa tsy maintsy manao an'izao aho ho an'ny tokantranontsika e! Mba nanahoana ary izay Madame Cécile any e? Mba efa nilamina ve sa mbola miaritra ny ataon'ny vadiny eo ihany? Soa fa mba nilamina ihany aloha ny fiainanay telo mianaka e! Ampy anay tsara ny karamako amin'ny sasalamba ao amin'ilay madama akaikin'ny Zety ao. 200 ariary ny lamba iray ny madinika dia 800 ny lehibe. Ary ny mahatsara azy an dia misy foana isan'andro satria ny ankamaroany dia ireo akanjo mpiasa ao amin'ny tranombarotra. Ankoatra an'izay dia asainy manadio ny tranony ihany koa aho indraindray. Mba fanampinampiny eo iny e! Mba manana ambim-bava kely ary izay telo mianaka. Izy dahy rahateo efa zatra mihafy e! Ny manahirana kely ny saiko fotsiny dia voary kely. Efa hianatra izy amin'ny herintaona. Humm! Oay variana teto aho marina a! Hay efa atoandro be ny andro! Ndeha haka ny voary kely any amin-dry Zety aho aloha fa mba vita ity ny lamba. Maika hiverina hahandro sakafo sao tara fidirana eo indray Rija raha atoandro. Liva, fa mbola inona indray no ataonao aty e? Le ramatoa ty ve adala e? Tonga haka ny anjara fananako aho ramatoa ty a! A! Maninona? Haka ny anjara fananako aho a! Sao dia heverinao fa anao irery ary ireo fananana retraretra ireo? Misy anah ireo ary haka an'izay aho! Haka ny anjarako aho! Andray, Inona no mampime mampime ahy anao ianao amin'izany? ity. Mba tanisao ary hoe inona avy izany e? Ankoatra ny trano eny amin'ny 67 sy eny Avaradrano a, dia ny tranombarotra eny Analakely sy ny fiara roa ihany koa dia anà. Ary haka ny anjarako amin'ny volan'ny tranombarotra ihany koa aho. Aa! Ataoko ho adala ianao ity ka tezitra a! Ntso, mampalahelo ahy ianao Ndrematoa. Hein! Tsy handany ny androko fotsiny aminao aho ry Sily a! Tsy manano ihany anao anie ry Cécile e! Dia malahelo aho milaza aminao ry Liva fa tsy misy fanananao izany intsony ety na dia tapa-panjaitra iray aza e! Maninona? Izany e! Averiko tsara dia sokiry ny tain-tsofinao, tsy hisy fanananao intsony ety na tapa-panjaitra iray aza! Hein! Ananako taratasy anie izany ramatoa ity e! Ary mbay ianao hidirako hakako azy e! E e e e! Azafady ianao a! Tsy mihetsika eo ianao a! Sao dia hetsoky ny sécurité eo? Tsy tsaroanao angaha ny taratasy nosoniavinao ireny? Taratasy? Taratasy inona? Divorce rangaha ty a! Sady divorce amiko no divorce amin'ny fanananao rehetra! Azonao? Fa tsy. Reny! Reny ny photocopie-ny raha tsy mino ianao! A! Ao e! Tena soniako tokoa ity a! Taratasy famindram-pananana ity, fa ahoana izao ramatoa ity a? Tsisy hoe ahoana rangahy ty a! Fa tsotra ny teniko. Reny, reny ny entakelinao dia lasa ianao? Sily a! Tena tsy vanona ianao! Fa ianao mba vanona? Tena tsy ho zakanao ny valin'izao a! Tsy raharahako e! Oay! Saika hadinoko marina. Ty mbola misy fanampiny. Inona koa ty? Ty kosa indray aloha fanananao irery e! Fa inona koa ty? To, to, to valin'ny analyse na sida? A! Maninona tsara hoe e? Voan'ny sida ve za? Tsia! Tsia! Tsy marina kosa ity e! Efa mazava be io rangahy ty a! Tsia! Tsy ekeko izao e! Tsy voan'ny sida izany aho a! Tsy voan'ny sida aho e! Aa! Ary aza mitoreoreo aty ambaravarako aty fa Tsy tsisy marina maty ity e! akory aty. Ndeha any ivelany any fa efa miandry anao izay Ra-Prisca. Fa dia ahoana loatra re e? Cécile a! Io ry zalahy avoahy ihany a! Cécile a! Non non. Cécile hoa! Non non. Oa! Vady malalako a! Tsia! Dia ho aiza aho ity? Ny vady nisarahana. Ny fananana na fohy ny teny ity voan'ny areti-mandoza, tena loza ka. Tsy ho zakako izao ka. Mila ovako mihitsy ny lohako. Ndry, fa tsy viky ve ry e? Tena izy iny. Andraso e! Viky! Victorine a! Iza ary izany? Fa tsy tsy Monsieur Liva ve ity? Monsieur Liva! Victorine! Fa maninona ianao? Ao, manahoana ianao? Toa mitomany e! Mba vonjeo ary Vic a! Ary inona daholo ireto entana ireto? Eh! Izao sisa ry Victorine! Misaraha an'i Cécile ary Vic a! Izany ve? Tsy mahagaga izany. Ireny hadalanao ireny kosa ve? Aza mandatsa ry Victorine. Sady tsy vitan'izany anefa, nifandrihany tamin'ny sonia nanaovana divorce aho e! Kay sady nisy taratasy famindram-pananana voasoniako tao. Dia voafindrany tamin'ny anarany daholo ny anjara fananako retraretra. Tsy meloza a! Ampy anao tsara izay. Izany rehefa maimay loatra ka! Ary ny tena loza dia. Fa mbola misy inona koa? Voan'ny sida akia! An? Voan'ny sida aho a! Izany rehefa matim-behivavy loatra ka! Aza Dia mandatsa miomàna moa fa e! ho faty tsy ho ela! Aza latsaina intsony akia! Dia inona moa izany ny hanampiako anao amin'izany Monsieur Liva? Raha ny zavatra nataonao ahy ireny dia mbola hisy azoko atao anao ve? Aa! Eo moa ry Vika, mba miangavy anao moa e! Ka tsisy azoko atao anie hoa e! Zao e, mba miresaha moa amin'i Cécile e! Tena nanenenako anie ireny e! Tena, tena, tena tsy te hisaraka aminy aho e! Sao dia adinonao ary fa halany anie za e! Zany dia vokatry ny hadalanao ihany. Eo moa ry Vika a! Tena lelafiko ireny faladianao e! Ndry, mampalahelo ahy indray ity izy. Ary aza mandohalika ohatr'izao ianao ka! Ao fa hiresaka aminy aho na dia ho sarotra aza izany. Izany ve? Misaotra ry Vika a! Misaotra. Tena faly aho. Fa tsy nampanantena aho anefa a! Fa mbola inona ihany no ataon-dry aty amiko aty e? Manahoana madama? Tsy mbola ampy an-dry ihany ve ireny nataon-dry ahy ireny e? Madama a! Tsy tonga namari-tena intsony aho fa tonga hiresaka momba an'i Liva vadinao. Liva vadiko? Raha izy no tadiavin-dry, tsy ato intsony izy, efa noroahako. Afaka miaraka tsara amin'izay nareo. Tsy efa nandalo tany amin-dry tany koa ary ve moa izy? Tonga tany tokoa izy, saingy tsy araka izay neritreretinao no nahatongavany tany fa nifona sy nitalaho an-dranomaso no mba hifonako aty aminao. Hifona? Dia inona moa no hidirako amin'izany? Madama a! Fantatro fa tezitra amiko ianao. Tsy maninona. Fa fantatro anefa fa izao fisarahanareo izao dia vokatry ny nanaovanao an'ilay kajy niresahantsika iny. Ilay natoroko anao fony aho tato aminareo e! Sa tsy marina izany? Eny e! Marina izany kanefa tsy hahafoana ny ratsy nataon-dry ahy anefa izany e! Tsy mbola mino ny saiko hatramin'izao hoe ndry izay nametrahako fitokisana no nahavita namadika ahy. Rariny ianao raha tsy mino madama a! Satria tena tsy misy ilay izy. Ary sahako miniana aminao fa tsy manana eritreritra hamadika anao velively aho. Za aza nitady vahaolana ho anao anie e! Aa! Resaka efa vita izany ka! Mankarary an-doha fotsiny. Fa inona izany no tena anton-dia aty fa ela izany e? Izao ary e! Fantatro fa mbola tia an'i Monsieur Liva ianao. Ary matoa nandefitra foana hatramin'izay sy nanatanteraka ilay kajy izay vahaolana nomeko anao an, dia mbola tia sy te hamerina ny tokantranonareo amin'ny laoniny. Ka miangavy anao aho hisaina tsara. Mba hevero ihany re e! Omeo toerana ao am-ponao izay tena zava-dehibe. Sao dia ny hambom-po no hahazo laka ka hanenina any aoriana. Za akory tsy manao hoe avereno ny vadinao na ahoana, anjaranao ny mieritreritra. Sady efa tafiditra tanatin'iny kajy iny rahateo fa tsy hisaraka nareo. Zay fa veloma ianao. Tonga amin'ny kihon-dalana tsy maintsy handraisako fanapahan-kevitra aty marina. Handray ho toy ny tena izy ireny kajin'i Victorine ireny ve? Dia hisaraka mandrakizay amin'i Liva sy hanadino ny fitiavany? Hanao azy ho toy ny tsy nisy na dia sarotra aza izany? Sa hamela an'i Liva ve? Dia hanadino an'ireny fanitsakitsahana sy fampijaliana nataony ahy ireny? Dia hamerina handray ny tokantranonay? Ssss! Tena vaky ny lohako izany ka! Victorine ihany tokoa manko no nahamporisika hanao an'izao. Le kajiny iny e! Liva, mbola tia azy aho an! Aa, marary be ny lohako fa ndeha hatory kely aho aloha ka. Dia zany zany ry Liva ny tany a! Misaotra betsaka akia Victorine a! Dia hono hoa? Inona izany no ataoko ka? Rehefa nataoko ny kajikajy ry Liva dia mandehana any. Fa henoko 90% aho fa hamela anao izy. Ka ohatran'ny manahako. Tena ratsy anie ireny nataoko ireny e. Mandehana hoa. Sahako no milaza fa tsy hanilika anao izany intsony izy. Eny ary e. Fa dia mbola mamerina ny fisaorana ry ry Vika a! Ao fa tsy adinoko ianao raha tahinka milamina izay sily. Eny ary e! Tsisy isaorana re a! Liva? Fona Sily a! Tsy hamerina intsony aho marina e! Sily oa! Liva a! Satriko tokoa hamela anao kanefa Kanefa ahoana e? nangidy tamiko loatra ireny nataonao ireny ka! Fanaovana tsinontsinona, fampirafesana, eny fa na ny fampidirana vehivavy tato an-tokantranoko aza, ary indrindra ny fikasanao hisaraka amiko sy hampiakatra olon-kafa rehefa azonao ny fananako rehetra. Aa! Tena mafy amiko izany ka! Aa! Mifona Sily a! Ie. Ao re fa lelafiko ny faladianao e! Tsy ianao tokoa manko no niharan'ireny an! Avelao aho hoa. Avelao aho mba hiaina farany eto anilanao ary e. Kely anie sisa ny andro hahavelomako e. Tsy ho ela aho dia handao an'ity tany ity. Menatra aho e. Diso kajy aho ry Sily a. Efa mizaka ny vokatry ny nataoko aho ka mba mamindrà fo amiko re e! Tena nandohalika mihitsy Liva marina. Mampalahelo ahy indray ity izy. Tena nanenina tamin'ny ratsy nataony tokoa marina. Dia hamela azy aho ve sa mbola hitazona ny am-poko ihany e? Za koa nefa mbola tia azy. Cécile a! Mifona aho a! Ary mitsangàna re fa aza mandohalika toy izao ianao Aa! e! Tsy hitsangana teto aho raha tsy manaiky ny hamela ahy ianao ka! Mitsangàna ary izany vadiko izany e! Mamela Mamela anao aho re ry Liva a! Cécile! Eny e! Nataoko ihany ny ho mafy fo kanefa mbola tia anao koa anie ry Liva e! Mbola tafiditra ato anatin'ny kajikajim-pitiavan'ny foko ianao. Misaotra Cécile a! Hay ve nisy an'izany e! Misaotra rahavako a! Tsy ho fihiniko ianao. Eny ry Liva a! Soa fa nilamina ihany tsika ry Sily a. Eny ho ako o. Nilamina ihany saingy eh, tsy haharitra angamba izany e. Satria nahoana ka? Efa hainao fa voan'ny sida anie za e. Voan'ny sida dia tsy maintsy ho faty tsy ho ela. Hay ve izany e. Dry. Toa tsy taitra akory ianao. Ao fa lazaiko anao ny tena marina a. An? Marina? Fa, fa marina ahoana? Izao re ry Liva a. Haingana ianao e. Kajikajy daholo ireny. Na, natoron'i Victorine ahy. Victorine? Nalahelo ahy loatra izy tamin'ireny zava-doza nataonao ireny anie e. Na ireny fampirafesanao ahy ireny, na ny fikasanao haka ny fananako. Tsy azoko. Ndraso aloha fa aza maika e. Tsy tapitra akory anie ny fanazavako dia tapahanao e. Ka tohizo ary e. Ireny taratasina divorce nosoniavinao ireny anie ka tsy tena izy fa sandoka e! Sandoka? Nga? Hay ve e! Mahagaga ahy izany ko! Ary ny famindram-pananana ahoana ka? Iny indray tena izy ka! Saingy maika loatra ianao tamin'iny vokatry ny hatezerana iny ka nosoniavinao niaraka tamin'ny taratasy izay nifangaro tamin'ireo ny taratasin'ny divorce. Ie, satria efa tafiditra tao anaty kajy fa raha tena tafasaraka tokoa tsika dia mba tsy miala maina aho fa lasako manontolo ny fanananao rehetra. Zany an! Tena fetsy ianao ka! Dia inona ny idiran'le hoe za voan'ny sida ka? Iny koa tamin'le enao narary an, dia nasaiko nanao analyse tokoa ny dokotera satria maro loatra anie ny vehivavy niaraka taminao dia. Dia dia ahoana? Dia négatif ilay izy, saingy nasaiko novainy hoe positif mba hanafaizana anao tamin'ny fitiavam-behivavy sy ny fijangajangana e! Mahery ianao ka! Tena tsy haiko intsony e! Tena marina ve izany ry Sily a? Marina re izany e! Tsy voan'ny sida izany? Ty, ty, ty ny taratasy tena valin'ny analyse. Aiza hoe? Ho hita aty hoe? Iny e! Vakio tsara. An! Misaotra anao aho Andriamanitra. Sily a! Tsy hitako intsony izay fomba entiko misaotra anao e! Tena menatra anao aho ry Sily a! Tena menatra anao aho a! Fa angaha tsy nahafaly anao indray izany ilay izy ka? Aa! Ranomasom-pifaliana izany ka! Faly aho ka! Ka no mitomany indray ary nefa faly e! Ka faly loatra ako! Tsorohako izany malalako izany. Ao ary moa e! Dia hono tokoa ary Sily? Viky daholo izany no nanao an'izany kajikajy izany e? Ie, tena izany mihitsy. Tena mendrika isaorana izy raha izany ka. Aa! Fa ahoana? Tsy hadinoko mandrakizay akory ny nataony tamiko ka. Sily a! Tsy nisy akory ange ireny e! Tsy izy ange no diso fa za nanao izay nialany teto amintsika e! An! Za no Efa efa nanao izany ko! nampoiziko! Ty lozanao ry Liva, afa-baraka aho marina! Tsy maintsy manonitra an'ireny tsy nety nataoko tamin'ireny aho ka! Andao tsika ho any izao dia izao! Andao ary e! Dia izay izay akia no tena nandehananay aty amin-dry ry Victorine a! Dia mbola mamerina ny fifonana aminao ary Vika. Tena nentin'ny fitiavan-tena sy ny fitiavam-behivavy loatra aho ka nahavita nanaonao foana. Tena diso kajy e! Humm! Eny e, mamela anareo aho. Tena misaotra Eny, andry misaotra akia ry akia. Vika, misaotra indrindra. Ka inona moa izany fa dia nahomby anie izany ilay kajy e! Eny akia e! Sy nareo reto a! Ampamoy fo fotsiny ahy eo. Za efa saika hamono tenako. Raha tsy izay angaha tsy loza e! Efa tsy haiko intsony izay niafaran'ny tokantranontsika ry Liva a! Zay aloha e! Misaotra akia Victorine a! Eh eh, tsisy isaorana re e! Oay, vokisako resaka fotsiny teto re nareo marina a! Rija a! Rijo ô! Ho avy ary mama a! Manahoana tompoko ô! Salama Ahoana letsy letsy a! a! Izy tokoa Rija ny Liva a! Vadin'i Madame Cécile. Madame Cécile kosa angamba efa fantatrao e! Salama letsy bandy kely e! Humm! Ka ianao izany le nolazain'i mama fa ratsy toetra be? Tena nitomany mihitsy mama nanaovanao azy. Rija a! Efa niova izy. Ary tonga hifona no nahatongavan zareo aty amintsika e! Izany mihitsy letsy e! Mamela anah ve elah? Ka. Rija a! Inona moa no nampianariko anao? Tsy mitana alahelo fa mamela heloka. Dia mila mandefitra foana. Izay mihitsy. Dia ahoana izany? Mamela anao aho, saingy aza mamerina intsony amin'ny manaraka. Fa raha tsy izany an, mba hampitomaniako koa ianao amin'ny manaraka. Renao izany ry Liva a! Eny letsy a! Misaotra an'lah. Ao fa tsy hamerina intsony aho ka. Aa! Ary ndana aloha hividiano kafe sy mofo ireto vahiny ireto. Ty ny vola. 2000 iny a! Efa hainao ny tohiny. Eny ry mama a! Ndraso aho ka zinga vetivety aho. Malaky ianao e! Sao dia sahirana akia ndry a! Aa! Zavatra etsy akaiky etsy fotsiny anie e! Ndry, ka ho hainy ve akia ny hoe atao otrina ny kafe dia firy ny mofo? Eny hoa. Efa hainy izany ka, efa vita kajy mialoha e! Na mividy entana sy kojakoja aza anie ka tsy mila miteny an'izany intsony aho e, efa vitan'ny tsianjery. Iny 2000 iny izao an, kafe 600 sy mofo dipaina roa dia misy 200 ariary hividianana izy goûter. Izay efa vitan'ny kajy koa fa avy hatrany dia any anaty vatan-drakotra iny. Andray e, mba lalina akia izany ka. Tena fetsy kely izy Dako. Ka ho ampy antsika ve izany e? Efa lasa moa izy teo? Rija a! Ahoana ry mama a? Efa handeha anie za e! Mbola manasa zinga vetivety. Ty letsy ry Rija a! Ampio an'ity le vola teo. Oay! Tao roa alina be? Ty ve tsy hahazo kafe dimy zinga sy mofo 20? Dia ohatrinona ny an'i Kaisara amin'izany? Ty Kaisara ty koa mahatsikaiky ahy ty zaza ty ka! Tena mahay kajy! Ee, ze ampy antsika ihany re vidiana anaka a! Tsika telo mianaka dia izy mivady, zany an? Hay! Izany hoe ampiana iray sy tapany izany ny mofo dia ampiana 400 ariary ny kafe. Ie, izay mihitsy. Dia ny ambiny an'i Kaisara zany ko! An! Goûter daholo ve izany? Ehe! Misaotra ramose a! Hum, tsisy fisaorana letsy a! Ary mba mividiana goûter amin'izay ho anareo dahy fa tsy harotsaka any anaty vatan-drakitra any daholo indray izay a! Eny ry mama a! Lasa aho aloha! Hono ary Vika a! Ahoana izay? Dia mbola mazoto ve ndry hiverina hiasa ao aminay e? Ka tsy izany fa. Eo moa ry Vika a! Ao fa hakarina avo roa na telo eny ny karamanao e! Satriko tokoa re izy mivady a! Saingy efa mba nanangona vola kely aho dia nanao kajy e! Mba hanangana varotr'anana sy legioma kely eto alohan'ny trano eto izay. Mety tsy ho afaka intsony aho angamba ry izy mivady a! Izany e! Tsara kosa izany ka! Tena miala tsiny re ry Madame Cécile a! Tsisy tsiny mihitsy kia! Fa ho fisaoranay an-dry dia ity mba raiso ary e! Inona ity? Toa chèque? Sady toa vola be! 3 tapitrisa ariary? Kely iny ry Victorine raha oharina amin'ny soa nataonao anay a! Soa mba tsy mety izao ry izy mivady a! Raiso akia! Sady misy hanampian-dry ny varotra ataon-dry anie izany e! Eny ary e! Dia misaotra betsaka anareo aho izany e! Tena betsaka ity fa tsy kely. Marina raha mba anana no amidiko fa tsy épicerie kely mihitsy. Ka tsy efa vitan-dry kajy indray ve izany iny e? Eny ho'a! Ie, tena mahavita an'izay ity a! Dia ngamba zao no ndeha atao e! Azoko atao ve no mitondra ny lambanareo mody aty ho sasaina dia mba adiny iray na adiny roa isan'andro aho no mankany aminareo manadio le vao maraina be iny izany e! Toa mba menatra ihany aho manko amin'izao soa ataonareo anay izao ko! Tsy maninona akia Vika a! Mety izay e! Fa ny mahandro sakafo izany sisa no mba hitadiavanareo hevitra kely e! Aa vitako iny ka! Misaotra an-dry Victorine a! Dia nareo re no tena isaorana betsaka e! Vika! Vika! Ndry! Kiala zety! Ha! Efa metimety indray ny olona dia mitady tsy ahy intsony a! Aiza koa kizy e mety eo a! Hitako! Efa henoko anefa nanangana tsena épicerie kiala e! Sady ngeda hono izy ao a! Mba vetivety koa kia izany vaovao izany dia miparitaka a! Saingy tsy ngeza zany fa kely ka! Ny valala koa anie ki misy moa ny mpilaza mahay e! Fa ahoana tokoa aloha e! Ataoko dia tantara lava be e! Andraso fa tantaraiko an-dry vetivety ary aloha e! Haingana mihitsy! Lalina akia izany ry Vika. Dia efa bevoka izany izao ilay Madame Cécile e! Ie, tsabo teny ny liva dia nahomby ny fitsaboana e! Humm! Koa maninona moa raha mba toroan-dry kajy koa raha izany e! Kajy hanao inona akia? Kajy hiketrika amin'ny papa saosy ry kiala a! Iny kosa indray aloha tsy vitako e! Fa nga nisaraka nareo mivady? Nisaraka akia izay a! Lasa nanambady olon-kafa le ramose. Dia tsotra be ny kajy atoroko an-dry. Inona akia? Izay hahalehibe an'ity zanak'ndry tokana ity atao aloha. Sady ndry rahateo anie tsy sahirana e! Tsy an-dry daholo ve ireo trano telo ireo? Vadin-dry nga moa manana amin'ireo? Taoko moa lova tamin'ny ray aman-drenin-dry ireo e! Sady nareo tsy vita n'inon'inona rahateo ko! Marina aloha izay e! Ie, loko izy amboary tsara fotsiny dia ampanofahy fa trano be dia be ireo ve ki! Ie. Raha le iray misy anareo io izao an, misy efitra efatra ambony ambany. Ny iray ambany an ipetrahan-dry, dia ny telo ambiny izany ampanofahy iray hetsy avy e! Sady trano tsara be io! Ka raha miofa an'izany daholo ireo a! 11 ampitomboina 100 ny erikala efa 101 tapitrisa e! Ny mpiasam-panjakana aza ve akia handray an'izany isam-bolana? Toa mety tokoa akia izany ka! Ary le kajim-bady aloha ahoana e? Ndry ty hoa! Kitako izany! Manaraka ho azy izany ry anona a! Fa tsy maintsy ny omby aloha no vidiana mialoha fa tsy ny sarety. Sady rehefa mijery sarety koa mba le sarety mandeha ho azy mampidi-bola reny re alaina sao ndry indray ny tratra hitarika azy eo e. Tsy azoko. Fa sarety ahoana aloha e? Rehefa hanambady ihany kala an, dia mba olona tsara sy mendrika alaina, mazoto miasa. Sao dia ndry no lasa mamasoa sy mpamelona azy eo. Sady izao no lazaiko an-dry an, rehefa tafita ndry, betsaka ny ho avy eo. Kala indray aza no ho sahirana hifidy azy. Ka ataovy tsara ny kajy e! Tena marina daholo akia izany lazain-dry izany a! Marina mihitsy izany ko! Miaiky an-dry ity aloha ka! Hitako nivetivety ery dia nilamina nareo telo mianaka le sahirana be teo ko! Efa vita kajy daholo ny zavatra rehetra! Ao fa tsy adinoko ndry rehefa milamina tsara daholo koa izany rehetra rehetra izany e! Eny ary akia fa manantena aho izany a! Eny ho ahy e! Eny ary ko! Fa ilaozako aloha ndry fa ndeha hamoha fivarotana amin'izay aho ka! Ndao ary kia! Ao fa mandalo eny aho rehefa ratoandro mividy vary iny. Ie! Dia mitondrà vola fa raha hitrosa ndry dia tsy kajy a! Mafy kiala ty ka! Eh! Milamina tsara ity ny fiainanay telo mianaka. Ny ankizy mianatra ara-dalàna. Za indray sady manao asa tselika samihafa no mivarotra. Efa mba nahangona misimisy ary mikasa hanangana trano anankiray. Sitrany hay ampanofanana ampy fidiram-bola e! Ankoatra an'izay dia mba efa manana fiompiana koa izay ary manao asa tanana vitsivitsy koa aho rehefa nianatra kelikely teny e! Mety manontany tena ny olona hoe aiza daholo ny fotoana anaovako an'izany nefa tsotra dia tsotra izany. Mila fandavan-tena sy fahaizana mandamina fotoana fotsiny ary indrindra mila kajy mialoha. Dia tsisy zavatra tsy ho vita izany e! Mila kajy ny fiainana fa raha mandeha fahazarana fotsiny an dia dia tsy hahita fivoarana mihitsy. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Vita kajy. Tantara nosoratan'i Randrianjaka Tojo Nirina William na Njakani. Novelomin'i Tsiry, Ihary, Iainasoa, niaraka tamin'i Tovo, Tsaroana ary Salohy. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.